situatie very, very your life to meet you. Isara City, Iraniti, Sitana, Honjai, Duria, easy, Sissy to us, very, very, to Kaku, see easy, Sissy to us, very, very, tiako ery zay iran'ny farakely zay. Miarahaba madame Lalakina Razafiarisoa, mirary alady sambatra ho antsika rehetra, ary mirary ihany koa fahasalamana, fahombiazana, ary mirary soa, mirary ny fitahian'Andriamanitra ho antsika rehetrarehetra. Ho an'izay tsy salama dia mirary fahasalamana ho an'ny fianakaviana tsirairay aby eny ambanivohitra ny mifety moa dia rarinanao fety tsara, ny donam-pahoriana dia mizara fahoriana amin'izay manana problema amin'ny fianakaviana na ny fahoriana zay mety manjo amin'ny fiainana. Azo adino fa lalana tsy maintsy hodiavin'ny rehetrarehetra zany, ary mila fifankatiavana ihany koa, mila fifanontronana ny fiainana indrindrindrindra ao anatin'ny fahoriana, voatery amin'ny fifaliana foana ka dia mampahery ho an'ireo donam-pahoriana. Ao moa ny maro ihany koa ny malaheloelo amin'iny dizy teo amin'ny fiainana mitranga. Maro ny mitaraina zao hoe zay monsieur Fleury mba lazao kely fa tena raha naitaizernay amin'ny resaka tsy mahita mondial ity tena henonay fa miady be. Ny mpanan-karena ihany no tena mahita amin'ireny mondial ireny satria zareo manana an'itony atao hoe satellita na satelita fa izahay io no mba anisan'ny fiadanana mba hitovizanay amin'ny mpanan-karena hatramin'izay ankoatran'ny torimaso. Amin'izao moa ny torimaso efa tsy dia misy intsony zareo satria na volaninao an-dakozia raha lasa ny mpangalatra, ny fatana koa mety ho lasa ny mpangalatra ihany koa, ka dia tena na ny torimaso nitovizana tamin'ny mpanan-karena fahiny ara tsy misy intsony fa dia mba hampitapitaina amin'ny fiarahamonina any hoe mba asivo direkta re eny amin'ny ankalamanjana, ohatra hoe eny Analakely, eny amin'ny 67, eny Ambohipo, maromaro ny vahoaka madinika zany mba tia hitovy amin'ny mpanan-karena any na dia ao anatin'ny 70 minitra fotsiny na 20 minitra zany mba angatahana ilay fanjakana mba hanao an'izay zavadray indrindrindrindra amin'ity demi-finale sy ny finale ity. Marina fa mety handefa direct nareo kanefa nitady dio fa raha tsy mitandrina nareo mety avy amin'io ny poa nirotaka raha sanatria ilay vahoaka tsy afa-po. Ary indrindrindrindra fa ny volana desambra matetika raha taorian'ny tao anatin'izay 12 taona izay après ny 2002 dia azo adino fa volana desambra no nipoaka ny 2002 ary tsy nijanona raha tsy volana maromaro, ka dia tsy hoe misotona lakolosy ny tena fa mampitandrina ho antsika rehetra. Tamin'ity herinandro ity dia herinandro ny coupe du monde, herinandro ny député,
Ary herinandro nga gangsta baba ihany koa, na inga baba na zareo atoko madio, atoko politika madio, rariny loatra raha ohatra tsika mba mandefa dédicace antsika ho an'nga baba na ny filohan'ny APM na ry zareo amin'ny APM atoko politika madio ity fandaharana ity a, fa ndao tsika andeha andefa ny hira ny zay moa ny nom d'artiste ny hoe gangsta baba dia alefatsika le hoe asa inona ny tena tianareo amin'ny hirany nga gangsta baba, fa ny alo ny tena tiako de le hoe le zanako iny satria na izy ara tsy afena fa lohan'ny fandaharana zao azoko izy, mivorona ianao lahy ary miezaka foana ny hanatsara ny firenena dia mivory momba ny firenena izy moa zany raha ny filazany teo, saika hanao interview anazy aho fa miala tsiny amitsika izy zany fa tsy afaka, ka ny hira nangatahany zany hoe mba alefaso ozy izy fa afatra ho an'ny taranaka, zaho ozy izy nanoratra an'le hira iny fa inona rindra no mihira azy zanako dahory a. Zanako na sitrapo na tsy niriny io de zanako na voa normal na nandidiny io de zanako na tsy tonga vola na ara-potoana io de zanako na tsy ampilanja nandritro ny taona io de zanako na misy fahasembana na salamasaina io de zanako na manaikitra nono na mampitaraina io de zanako na misotrona ny rano tsy tiany io de zanako na vola edretra ny biby mpandriny io de zanako na salama vatana maralava na madiditra na manatabava na olon-kendry na anary lamba na tsy mikararo na rofi-damba na hivalavo na ho modely na ho bogosy na ho manjakely na tompon-ditra na zanakanjely io de zanako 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 de zanako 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 na pediploma na tsy ampysolaitro de zanako na zazamilama na taitaitro de zanako na mitronga homana na hotafety io de zanako na fadiranovana mahita hita io de zanako na matlona na malempaiky io de zanako na paitaibomby na zazapolaiky io de zanako na tsespety na malotoloty io de zanako na olom-bany na ojolamboty io de zanako na betaka na betso miteny na maherisetra na malemilemy na ho sarda na ho sarim-bavy na ho ty lehilahy na ho ty vehivavy na ho madio na tanao afera na lasa dalo na lasa mopera na hivarotena na lasa masery io de zanako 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 de zanako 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 zanako
Tsy haiko na fifandrisian-javatra na hoe izay tokoa ny fandaharan'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamatoa Baba aloha zany a, na Inga Alban Ninone adiniko a, fa Baba foana no fiantsoako azy a, Inga Gangsta Baba nanome antsika an'izay izay. Fa raha mijery ny clip'ny Zaïre zay ianao a dia hiresaka an'izay indrindra Andriamatoa Nicky Lafatra, Maroc sa France, mandrasa tatrana tovolahy. Ao anatin'ity clip ity dia misy resaka tanora zaza mihitsy zany raha ohatra zay ny filaza azy manao baolina. Tsy haiko na fifandrisian-javatra na ahoana fa zay amako vao nahita ny clip'ity izy ity zany, ka dia eto tsika manomboka any amin'izay hoe le zanako zay ny fanadihadiantsika zay. Resaka mondial, ndao tonga dia ny interview an'ny Nga Didier Deschamps no henointsika mba ahafahantsika mahalala tsara ny zavatra hoe ahoana moa zany, inona ny tena hoe aveo koa tsika ianao Nga Regragui izay mpanazatra ny ekipa nasionaly Alban Rakotoartso, mpanazatra ny ekipa nasionaly ny Maroc. Fa ndao aloha ianointsika Nga Didier Deschamps natao interview après an'le match tamin'ny chaîne télévisée Bein. Tena jereo tsara, misy zavatra azo raisina ny manodidina na ny fihetsik'le olona ao anatin'le interview a, tiako raisintsika ary ahafahantsika zao manko e, mety ho ny problema dia zao, ny tena zany tsy haiko na fitiavan-tanindrazana zany na fitiavana amin'ny mpiarabelona, fa rehefa mahita ny ataon'ny hafa ny tena zany dia tonga zatsy io raha fa tsy izaho irery ny malagasy mipetraka ivelan'i Madagasikara na mandeha voyage na déplacement, mahita ny tsara any ambadika any dia tiana mihitsy, tiana hoentina any amin'ny firenena niavian'ny tena na hoe tany niavian'ny tena ka hifampizarana amin'ity tanin-drazana, amin'ny mpiara ahoana re ny filazana zany e, mpiara-belona any amin'ny tanin-drazana zany. Matetika zany midona mijery ianao dia hoe zao ve dia tsy vita any amin'ny tena. Jery ny fahadiovan'ny olona ianao amin'le tanàna ohatra, jery ny fahendren'le Japonais ianao, tonga eo amin'le stade izy menakavy dia mandroaka amin'ny malotony izy, izay maloto nataony tao, là où les Japonais y passent, tout est propre. Jery an'ny hatsaran'le tanàna ianao, jery an'le vahoaka miasa ianao, jery an'le tanora maromaro ianao, dia tena misy zavatra azo entina ary indraindray izy amin'ny fomba tsotra fa tsy sarotra dia hoe misy zavatra azo entina sy fampizarana any amin'ny firenena misy amintsika. Fa zao isika zany manana tendance hijery ny efa résultat, ny efa zavatra masaka foana zany. Zany hoe tsika tsy mijery hoe ahoana ny netim-boan'ity manky ity, voniny anety dia nambolena tao dia niakatra tsikelikely dia niakatra tsikelikely, 5 taona, 9 taona après
iny izy manome manga, ary tsy vitany hoe manga aloha fa mbola vonony, dia zay vao nanome voaniny indray de niandry azy masaka de iny voa azo hoanina. Ny an'ny malagasy tsy mbo mandinika ny any aloha izy hoe ahoana no nahatonga an'io sy ny aby ny hery lany tamin'io, fa ny amin'ny malagasy dia ny manga masaka ihany ny fantany. Mampitamy manga masaka amin'ny manga hafa, ary ny malagasy raha anontaniana mety mahita karazana manga amam-polony, fa raha anontanianao izy hoe ahoana no nahatonga an'io manga io ohatran'io, de na namaly an'izay fanontaniana izay ary izy de lazainy hoe fa nga za averinao fa vendrana ka tsy haiko no nahatonga an'io manga io. Rehefa ohatra anontanianao izy hoe ahoana no nahatonga an'ireny ekipa nasionalina frantsay, ekipa nasionalina marokanina ireny, de hoy izy hoe ka ny olona anie tsy vendrana ohatra antsika e. Fa tsy teny hoe miteny izy hoe misy ezaka atao fantany tsara le izy, fa maintenant andeha hanao an'le ezaka izy, aleo mijery an'le izy eo amin'ny télé amin'ny résultat, fa raha andeha hitondra ny zanany andeha ahoana re zany hoe hiofana diany mbola kely de aleo ny rabaina tsy mahafoy rabaina na izara tafiditra am'izany, tsy mahamenatra zany, miainga amin'ny tena le izy manko alohan'ny tenenana, ary mifono aminareo eto fa tena tafiditra ao anatin'ity kategoria teneniko ity tsy foky mihitsy taloha ny hoe sabotsy après-midi-ako zany na ny zoma harivako zany iarahako mifandona vera amin'ny namana, iza amin'ny atokangy, ny zanako tato ambadika, mba nandaovana tennis étude ihany na sport étude ihany, fa ny tena marina de zaza tia an'le izy fa rabaina no tsy naharaka satria rabaina variana revy. Zany hoe tsy le zaza loatra ny olana zany, fa le ray aman-dreny mihitsy, surtout rabaina no tena olana. Hitako tsara satria izahay samy mpanao tennis teny Ankatso, ny fotoana na avy andro na orana avy na mangatsiaka andro na grevy andro na rotaka andro dia mbola kely, raha nisy de nisy angamba tamin'izany andro 5 taona na 4 taona na 1 taona, da nisy i Danisy Natacha i Max samy vady mihitsy no eo isan'andro afa-tsy ny lahady ihany angambany izy zay nampiofana an'ireny zaza ireny. Tsy vitan'ny fleurir Kotondrimalaly zany, ary maro ny ray aman-dreny tsy mahavita an'izany, kanefa na izany na tsy izany tsy azo omena tsiny koa ny ray aman-dreny, fa ny eo ny fitadiavana vola zay iarahantsika malala fa mahantra loatra ny malagasy ka ny hohanina androany raha ny tena marina rapitso vao mahita azy, ka mba ahafahana mamerina an'le tsosa rapitso dia tsy maintsy miasa talata hoy ny fitenenan'izay, dikan'izay miasa talata zay kely ny karama, de tsy maintsy mampivady asa ianao mba ahafahanao mipetraka amin'izany hoe tamin'izany andro nahafahana mipetraka taty an-dafy, dia tsy maintsy manana asa maromaro ianao, de mba misy zany ny tenako manokana zany aloha de tonga de lazaiko hoe diso ahy, satria anisan'ny angaran'Andriamanitra nomeny chance ny réussir tamin'ny fiainana, fa variana revy ary maro no mitovy amiko amin'izany dia tsy tafavoaka.
Aty amin'ny résultat tsika vao mijery fa Enoy ny teniny, ny interview an'i Gad Deschamps afahantsika mandinika hoe ahoana tokoa izany ho henointsika ary ho tsongotsongointsika ilay izy afahantsika milaza ny zava-misy sy ny zavatra tokony atao satria eto ahako dia ny fitondram-panjakana ianareo politika zay hitondra rapitso na mitondra androany no ampidiriko tsara ao anatin'ny sainareo fa raha ny fikajinan'ny zaza amina firenena anankiray no latsa-danja fa tsy raisina takany hoe priorité dia ny génération maromaro no potika. Maro ny firenena nandehanako sy nandalovako fa ny firenena tafavoaka na amin'ny fanatanjahantena na amin'ny niveau intellectuel avo na amin'ny fampandrosoana ara économique dia ny zaza amam-behivavy no fototra. Fototra iangana. Makarary ny firenena frantsay, makarary ny firenena européenne, makarary ny firenena amerikanina, makarary ny firenena taïwanais, makarary ny firenena Singapour hoa zany na tsy haiko ny filaza azy, makarary ny firenena sinoa ny fikapohana zaza, ny tsy firarahiana ny zaza. Fa io zaza io raha vao misy maltraitance io dia miala eo am-pelatananao ny fitaizana an'io. Mety hitenainao hoe tsy marina izany raha ny any Chine manokana. Manan-karena i Chine, marina izany. Fa maro ihany koa ny sinoa mahatra noho ny fitomboana sy ny tsy ahafahana manoatra amin'ny famelomana an'ireny zaza ireny dia amin'ny feran'ny fanjakana sinoa nisy fotoana hoe tsy mahazo miteraka afa-tsy anankiray ny mpivady anankiray satria nanomboka tsy araky ny fanjakana ny fikarakarana ny zaza fa tsy dia hoe tsy araky ny tokantrano loatra. Ka nampanankarena ianao tamin'izany na mahantra ianao tamin'izany nisy vanim-potoana lahatra tany amin'ny 5 taona mahery-tany dia ny ferana anankiray ny zaza tao izany. Aty a Frantsa manokana afaka mitorony ny ray aman-dreny ny zaza raha ohatra misy maltraitance, raha ohatra fotsiny hoe tokony hanao tenisy izy na ohatra tokony handeha hanao foot izy ny larobia sy ny sabotsy na ny zoma dia tsy mandeha izy satria i dada variana amin'ny fandombe raha amin'ny akama, variana amin'ny sotro toaka, variana amin'ny revy sy ny karazany, afaka mitory iny zaza iny satria droany ny mandeha makany amin'ny fanatanjahantena ary matetika eo ny andehan'ilay déclic. Zany hoe raha ny eto Frantsa fotsiny izany vao manomboka 4 taona 5 taona ny zaza dia efa misy lalana andehanany izay ny fanjakana no miandraikitra azy. Ao ny zaza hoe zanaky ny tsy manana, mahazo fanampiana tamin'ity taona ity zao dia fantatro hoe misy ny krizy dia misy tokantrano mahazo 300 € isan-jaza. Afaka manao sport anankiroa io zaza io,
arak'izay safidiny. Afaka mitoroky io za azy io hoe ny ahako rugby no tiako fa forcen'ny dadanao dansa ohatra. Zany hoe ny zanaka zany amin'ny firenena te handroso dia ny fitaizana institutionnalisé, accompagné, subventionné no tena anisan'ny secret-na réussite atongavana sans compter ny travail na ny ezaka entinao anatin'izany zay hazavaintsika rehefa avy eo fa tsy tonga mondial fotsiny zany hoe par hasard ohatran'ny eritreretin'ny malagasy azy ohatran'le mangamasaka de milatsaka fotsiny io de io zao mbola io le fitondram-panjakana hoe ohatran'ny mangamasaka io iongana io mbola tsy miongana izy tahoara. Enoantsika ny interview an'i Gad Deschamps. Important pour l'instant, on va se contenter du débrief. D'abord, on va pas vous remercier parce que franchement, c'était trop dur pour nos petits tueurs. C'est ce qu'on disait à Jules Koundé à la fin du match. Ça a été extrêmement difficile, extrêmement tendu, mais la joie est à la mesure des émotions qu'on a vécues pendant ce match. Ouais, on a eu un match de très très haut niveau et face à une très très belle équipe d'Angleterre, que ce soit sur le plan technique, sa capacité à accélérer, l'intensité qu'ils peuvent mettre aussi. Donc, il a fallu que nous aussi, on soit à un très haut niveau pour faire ce qu'on a fait. Alors, bon, évidemment, dans le bonheur de mettre ces 2 buts. J'aurais préféré qu'on évite de leur faire quelques cadeaux. Mais bon, ils auraient pu le marquer différemment. Mais c'était vraiment du très très haut niveau. Mais je ne veux pas enlever le mérite à mes joueurs. C'est voilà, une place en demi-finale de Coupe du Monde, c'est pas rien. Il y en a beaucoup qui sont cassés les dents avant nous, donc c'est une étape de plus. On va savourer, puisque ça fait il y a un peu plus de 4 ans on y était aussi, et avant de se projeter demain sur notre adversaire. On a vu 2 temps dans cette rencontre, une équipe de France très consistante d'abord et un début de seconde période où l'équipe a semblé tomber un peu dans quelques doutes. Vous les trouviez un peu loin du porteur à chaque fois. Qu'est-ce qui justifie cette c'est aussi l'Angleterre qui a fait ce qu'il fallait. Et nous, on a mis un petit peu trop de temps dans la transition et quelques petites erreurs techniques qui fait que ce niveau-là, ça pardonne pas avec les joueurs qu'ils ont. C'est aujourd'hui une équipe, je regardais toutes les demi-finales, il n'y a aucune équipe, tous les quarts de finale, donc qui ont accès maintenant aux demi-finales, il n'y a aucune équipe qui a maîtrisé les 90 minutes, hein. Que ce soit l'Argentine, voilà, c'est pas la Croatie, c'est dur pour tout le monde. Et il y en a certains qui sont plus là. Ça a été encore plus dur, mais c'est un match top niveau, sincèrement, de par tout ce qu'il y avait sur le terrain. Mais mes joueurs ont eu le mérite de faire ce qu'il fallait. Et après, avec cette force de caractère, le cœur et les tripes, de pouvoir garder ce but d'avance. On a vu des images exceptionnelles. On a vu vous, juste avant le coup franc de Marcus Rashford, embrasser votre alliance. Déjà pour le penalty, je l'ai fait. Ouais. On sent qu'il y a un fond de superstition chez vous, mais on a senti surtout une libération exceptionnelle. Demi-finale de Coupe du Monde, la possibilité pour vous de conserver un titre, ce qui est dans l'histoire quasi inédit. On s'en rapproche en tout cas. On se rapproche. C'est sûr, il y en a oui, mais bon, on vient de franchir une étape importante. Je considérais que la qualification face à la Pologne, c'était un match bascule parce qu'on venait des 8e d'être en quart. Là, bon, on est sur une voie un peu royale, mais il y a une étape importante. Et c'est celle de mercredi. Ça ne sert à rien de se voir dimanche. Par respect pour cette équipe du Maroc, parce que, bon, évidemment, il y a peu ou peut-être personne qui les attendait en demi-finale. Mais ils ne sont pas là par hasard. Hein. Ça en fait un match au piège? Non, mais ce n'est pas un match piège. Il faut respecter l'adversaire. Ils ont joué, vous avez vu les équipes qu'ils ont joué. Ils ont pris un but. Et c'est importante. Et c'est celle de mercredi, ça ne sert à rien de se voir dimanche. Par respect pour cette équipe du Maroc, parce que, bon, évidemment, il y a peu ou peut-être personne qui les attendait en demi-finale. Mais ils ne sont pas là par hasard. Hein. Ça en fait un match au piège? Non, mais ce n'est pas un match piège. Mais ils ne sont pas là par hasard. Hein. Ça en fait un match au piège?
Mais ils sont pas là par hasard. Hein. C'est enfin Zay. Mais ils ne sont pas là par hasard hozy izy. Miverimberina ao anatin'ity fitenenana Didier Deschamps ty a. Tokony ho fantatritsika aloha fa Didier Deschamps zany a dia joueur international top niveau. Gagné ny Coupe d'Europe izy, Champions League, Coupe du Monde en tant que joueur. Lalao tao amin'ny Juventus de Turin izy a, ankoatran'ny ekipa hafa zay nandalovana. Ary matetika izy no champion. Capitaine de l'équipe de France koa. Zao a. Oui, votre race dia mbola kely lalan'ny ankizy. Miteny ato dia ohatra miteny izy hoe on a fait ce qu'il fallait. Étape importante, voie royale, le respect de l'adversaire, et ils ne sont pas là par hasard. Resiko aty amin'le hoe ils ne sont pas là par hasard. Tsy haiko ho anareo mpitia baolina kitra na tia fanatanjahantena amin'ny ankapobeny. Raha nisy tany amin'ny taona, alors on va dire hoe tany amin'ny taona 580 na 770 tany aloha tany. Ny tena mauvais souvenir tamiko a, nipetraka tany La Réunion tena tamin'izany satria une bonne partie an'ny fahazazako dia tany. Tamin'izany ny télé mbola noir et blanc. Non, efa nanomboka couleur. Tany amin'ny taona 770. Finale angambany izy zay na demi-finale entre ny Liverpool izy zay tamin'izany sy Saint-Étienne. Allez les Verts tamin'izany. Ary tena à fond la caisse hein. Fa tena latsaka ny ranomasiko tamin'izay resin'ny Liverpool Saint-Étienne. Resy. Ary nanomboka teo dia tena tamiko zany ny souvenirako fa tsy fantako ny tany aloha. Raha vao hoe iona amin'ny Angleterre zany ny ekipa française na ny ekipa nationale dia matetika resy foana. Miona amin'ny italiana dia resy foana. Indrindrindrindra moa fa miona amin'ilay Allemand rehetra zany. Et à l'époque, ny langage ny mpanao gazety tamin'izany dia hoe on en a marre d'apprendre. On apprend, la France qui apprenait, la France qui apprend. Hoe jereo ny an'olona ireny. Jereo fahamatoran'ilay joueur. Jereo ny teknika sy ny taktika fizika entina eo ambonin'ny kianja. Tsisy antsinahina an'izany tsika. Nandritra ny au moins 10 taona dès qu'il s'agit de la France. Miakatra quart de finale, demi-finale dia tsy maintsy resy io e. Dia resy tokoa. Ohatran'ny Madagasikara ihany. Vao mifanena amin'ny Zambie na Kenya na Tanzanie dia efa miondrika e, resy tsika. Taty aoriana ary Swazilandy dia efa maresy an'i Madagasikara. Zimbabwe zany moa tsy lazaina intsony. Mianatra foana zany ny frantsay. Madagasikara koa dia hoe mianatra foana. Fa zao ny olona nanao introspective an'ilay système. Zany hoe nisy ny intellectuel zany ny manampahaizana
ny mpanao politika mifampidinika hoe inona zalahy ny fanafodiny ty la Frantsa resy foany ty. Adiniko ny anaran'le ministry ny tanora zay fa ancien stéphanois izy io raha tsy diso aho fa nisy ministra izay solution hitany dia ny manaparitaka ny infrastructure sportive ho tonga eny amin'ny commune isaky ny mairie dia tsy maintsy manana terrain de foot complexe sportif. Zay ny fanapa-kevitra voalohany tamin'izany. Faharoa, ny formation ny formateur alohan'ny atongavany ho entraîneur dia napetraka isaky ny discipline ary tsy afaka mampianatra na manao encadrement technique ana discipline sportive raha tsy manana certificat de formation mazava. Fahatelo, ny fikajiana ny fampidirana ny zaza amam-behivavy tao anatin'ny sehatry ny fanatanjahantena satria zavatra roa ny tanjona tao anatin'izay dia zao. Ary zay ny tsy tsapan'ny fanjakana sy tsy tsapan'ny mpanao politika malagasy mihitsy. Ny vahoaka salama dia vahoaka mandroso mitondra fampandrosoana. Un esprit sain, un corps sain amène l'esprit sain et c'est aussi un des moyens le plus producteur qui puisse exister. Un corps sain amène un esprit sain. S-A-I-N. C'est ça, et mieux, miaina ny fanafarana fanafody, zany hoe miaina ny dépense engagée amin'ny resaka fanafarana fanafody dia miaina zany ny devise zay tokony ho laniana amin'ny sehatra iny. Kanefa na izany na tsy zany noho ilay prix le miaina aty amin'ny fanafarana iny dia compensena any amin'le encadrement le ankizy ny fanarahana ny fahasalamany ao anatin'le fanatanjahantena satria io zaza io dia un des éléments fondamentaux ana production ao anatin'ny dans un ensemble global économique. Nandeha ho any amin'ny sport izy, nandeha any amin'ny fambolena izy, nandeha ho any amin'ny secteur secondaire na tertiaire izy, dia hafa ihany ny hoe olona salama afaka miady kokoa. Ary ny olona salama vatana, salama saina tsy voatarika any amin'ny zavatra tsisy dikany. Zany hoe mety miaina koa zany ny fandanana any amin'ny fofoana zava-mahadomelina, miaina koa zany ny fandehanana any amin'ny fisotrosotroana. Tiako tenenina amintsika dia zao, tokony priorité ny fianarahana ny fitaritana ny zaza, ny ankizy any amin'ny fanatanjahantena. Ary zay no nataon'ny frantsay nahatonga ny toy ny tenenin'ny nga Didier Deschamps tony hoe étape importante. Satria misy étape reo ankizy ireo miainga any amin'izy benjamin, mandalo minime, mandalo cadet première année,
Cadet deuxième année, junior première année, junior deuxième année, zay vao miakatra amin'ny division excellence na miakatra any amin'ny professionnalisme am'izay rehefa avy eo. Satria rapide be le progressiony indrindrindrindra amin'izao fotoana izao hoe misy zaza vao 20 taona tonga de hitany détecteur hoe mahay ity zazy ity, tonga de miditra any amin'ny centre de formation professionnelle. Hoe marina samy inona, isaky ny commune de misy kianja daholo aty, raha aty a Frantsa fotsiny. Ary isaky ny commune de misy formateur farafahakeliny 5, 6, 10 isaky ny taranja. Ary mahafinaritra ery no mijery an'le zanakao hoe iny maromaro izy manao tennis ao, niazo ao de tennis zanako vavy. Ary amin'izao moa zany efa tsy de any amin'le mifandombera intsony, fa mieritreritra hoe bon aika izao ty zavatra ity, ny taloha rehefa nanenenana fa tsy miditra amin'izany intsony. De mahita an'le ray aman-dreny ianao, mahita ny zavatra mitranga ianao, tsy tonga ho azy, ils ne sont pas là par hasard ireny zavatra mitranga ireny, satria misy ezaka maro atao ny amin'ireny fa tsy hoe atao ohatrohatran'izao fotsiny, tonga ohatrohatran'izao hoe tsy mahavoa Rabesandratrana fa tonga de roay. Fa angaha fotony Rabesandratrana no tsy mahatonga anao ho champion, ny système anao mihitsy tsy mamely ary ianao mpanao politika. Ianao mpitondra fanjakana zay tsy manana vision no mahatonga an'ireny zavatra misy ireny. Averiko le teniny. Maroc, parce que bon, évidemment, il y a peu ou peut-être personne qui les attendait en demi-finale, mais ils sont pas là par hasard. Hein. Ça en fait un match piège? Non, mais c'est pas un match piège. Il faut respecter l'adversaire. Ils ont joué, vous avez vu les équipes qu'ils ont joué. Ils ont pris un but. Et pour se qualifier, il faut être capable de marquer. Donc bravo à eux, à Redraghi, le sélectionneur, à son staff. Et on va préparer ce match-là. D'abord, je vais savourer un petit peu. Et puis, dans le moindre détail, mais avec l'humilité suffisante. Parce que c'est tout sauf une surprise. De par ce qu'ils ont réalisé jusqu'à maintenant et les adversaires qu'ils ont rencontrés. Et la dimension symbolique de ce match-là, évidemment, France-Maroc, pour une grande partie de la communauté marocaine de France, pour toute la communauté marocaine de France, pour tout ce que ce match-là va dire de l'histoire entre les deux pays, c'est forcément une rencontre exceptionnelle, un peu à part dans l'histoire de ces compétitions. Allez, oui, bon, peut-être après, moi, il faut laisser le football à sa place. Ça reste une rencontre de foot, certes de Coupe du Monde, avec certains historiques et tout ça, mais il y aura encore des émotions, mais ne partons pas dans des domaines où il n'y a pas besoin d'aller. C'est des émotions, c'est la magie du sport. J'imagine que après leur qualification ce soir, pour le peuple marocain, c'est quelque chose de fabuleux, mais ils ont la possibilité, comme nous, d'accéder à la finale. Il ne faut pas l'oublier. Une toute dernière question, Didier. Vous avez réduit votre rotation. 12 joueurs seulement ont participé à cette rencontre. C'est la physionomie de ce match qui vous a poussé à la restreindre? Oui, bon, même si à un moment, juste avant le but, j'avais prévu de faire 2 changements. Et puis, bon, je préférais attendre. Et puis, c'est extrêmement difficile de pouvoir rentrer dans ce match-là. D'ailleurs, mais bon, c'est logique puisqu'ils étaient menés. L'Angleterre en a fait, mais ça va tellement vite se mettre dans le rythme, c'est plus compliqué parce que je voyais que ceux qui étaient sur le terrain n'avaient pas de soucis particuliers grâce aussi à la fraîcheur qu'on a pu avoir et qu'on n'a pas dû laisser en cours de route. Avec le... Averiko le izy teo hoe nanomboka tany amin'ny taonany fito amby fitopolo sy 900 de nianatra ny hafa ary nandinika ny nataon'ny hafa no nataon'ny frantsay ary nametraka ils se sont donné les moyens ozy izy ny fitenenan'izay, nametraka ny infrastructure, nametraka ny savoir de tonga ho azy ny faire avy eo efa hier eux. Eritreretra zany hoe taty amin'ny 98 vao nahazo titre
Zany hoe champion du monde ny frantsay. Raiky amby roapolo taona manintsy. Ny amin'ny malagasy isaky ny resy de teza de lasa manakorotana de miverina sur le même système. Na manao mise au vert ary le joueur a, mbola lasa taritina mirevy. Ny encadreur a, au lieu de mandefa ny encadreur malagasy andeha hiofana any an-dafy na manafatra formateur maromaro hiformena an'ireo encadreur isaky ny faritra, isaky ny district dia najanona. Efa nisy asa tsara napetraka Andriamatoa sy Nitgera fa tsy nitohizany fanjakana taty aoriana. Hiresaka Marôka tsika. Tena milaza aminareo aho fa za aloha mbola tsy tany Marôka. De nijereko, tsy maintsy nijery aho hoe ahoana zany Marôka zany. Anisan'ny tsy hoe majorité ny population marocaine contesté ny mpanjaka satria hoe manan-karena loatra. Kanefa na izany aoka zany betsaka ny fivoarana sy ny modernisation. Misy corruption ihany koa Marôka. Kanefa na izany aoka zany ny Marôkana dia anisan'ny firenena afrikanina mivoatra. Manana tombony ihany koa ny Marôkana satria ny ankamaroan'ireo joueur Marôkana ireo dia milalao amina grand club européenne. Nefa na izany aoka zany ny Marôkana dia tonga dia nataony copier-coller fotsiny ny système frantsay. Fikarakarana ny zaza, fikarakarana ny tanora, priorité ny zaza, indrindra fa ny olona manan-talenta. Voilà. Be dia be ny tanora, ny compétiteur Marôkana na amin'ny tennis, na amin'ny ady totohondry, amin'ny athlétisme, amin'ny football, basket, malaza. Ary indrindra fa na ny homme d'affaires Marôkana ary be dia be ny tafita ary tena manana na aty Eropa na any États-Unis. Ary fier. Jereo izay document zay hoe les Marocains qui réussissent. Fier amin'ny maha-Marôkana azy izy. Misy jiosy koa ny Amerikanina, ny Marôkana, les juifs marocains. Ils sont fiers. Na dia efa mipetraka any Maroc, any États-Unis 3-4e génération ary zareo dia tena mbola miteny foana hoe nous sommes Marocains. Et fiers de l'autre, et fiers de l'être. Zany hoe eo koa zany miditra dia hoe fiaviany tena hoe arovako rangany aho, tiako za, tiako ny fireneko. Fa zao aloha tsy maintsy hidirako ihany reto le malagasy manana loha morona. Za reto tena tsy afeniko fa sorena ihany indraindray fa je dois me contenir aussi et me retenir par rapport amin'ny fihetsika reo. Aiza moa tsika no tafavoaka? Za rangahy tsy tia frantsay a. Je déteste les français. Zany ve rangahy? Toe-tsaina ve zany? Efa nahazavaiko teto zay. Milaza tsy tia vary mohaka anao nefa na vazaha na frantsay 70 taona raha maka vadiny zanakao 12 taona ohatray raisinao ohatran'ny mpanjaka takon'inona. Ajanony reto le fiatsaram-belatsia. Ary amin'izao fotoana izao ny olona efa manao raisonnement hoe citoyen du monde.
Ianao mbola tavela. Mba hitanao ve nikitro ao tapon'ny andronao? Na ny firenenao ara karana midomine azy. Ah, j'aime pas la France. On s'écarte du réel système réel là, zany, pour aller s'adonner à une philosophie mal placée et déplacée. Tsy tianao fotsiny le frantsay. Tsy tianao izy dia akatono ny vavy e. Raha nisy firenena nanjanaka ny Frantsa, maromaro, tao ny Viking, azo adinonao zany tonga tamin'iny lasenina iny izy. Tongava ny zanahany Paris ray manontolo, nitafiany. Fanaraka ny finlandais, suédois sy ny norvégien sy ny frantsay sady tsy mifanaraka, ohatran'iny. Raha nisy firenena nanjanaka ny Frantsa, ny Allemagne, ny Allemand, mifanaraka ireo sady tsy mifanaraka, lasa plat national frantsay sokoroty. Raha izany anie, ajanona ny finanana frity e. Ajanona ny finanana steak frity e. Laza tsy tia karana ianao nefa ny lasa ianao mividy milahatra ery amin'ny Salimar, mividy sambosan'ny Salimar. Laza tsy tia frantsay ianao nefa ny Canal Plus ny ampiasainao. Mbola mandoha vola amin'ny Canal Plus ianao. Ny angalanao crédit, anaovanao connexion, anaovanao tsy fitiavanao frantsay io. Mbola câble de Lion. Mbola frantsay koa ny tompony any Madagasikara. Bahoaka re zay le toe-tsaina lomorony. Ça fait zao de naka Frantsa maly de je vais détester les Anglais. Nefa ny zanako raha nampianariko tany amin'ny British School, American School. Tena tsy hoe nanjanaka anao le Frantsa dia iny ianao manao toe-tsaina lomorona. Ianaro ny zavatra hainy, ianaro ny zavatra tsy ampy aminao kanefa ananany. De rehefa mitovy niveau ianao ka dépassenao izy, zay ianao vao afaka mibotsina sy betaim-bava. Ahoana tsara ny tenin'ny gars Deschamps teo, il faut respecter l'adversaire. La France n'est pas arrivée par hasard pour nous coloniser. Ça veut dire que nous étions friables. Oui, nous étions faibles. Et si nous sommes actuellement encore colonisés par telle ou telle manière, ça veut dire que nous sommes nuls. Force est de le reconnaître. Et le pire, c'est qu'on a changé, on a substitué nos colons. On a dit, dehors la France. Mais actuellement, qu'est-ce qu'on a? Ce sont des nouveaux colons. Avant, c'était la France, institution, qui nous donnait la majeure partie encore de nos infrastructures actuelles. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait, nos politiciens, depuis les années 1960? Pendant qu'on y est, vous avez réfléchi un peu par rapport à ça? Depuis un an, 2 ans, la France a fixé. On a beau détester, haïr. Fafady ny hoe tena andao angamba ianarana amin'ny fikan'ireto mpady reto, comme la France a fait. La France a copié le système britannique, le système allemand et même belge.
suisse, système financier suisse. Hoe ahoana ny contournena an'ity fametrahana ny secteur tertiaire ty eto Frantsa. Betsaka ny tanora frantsay nandeha nianatra tany États-Unis, Harvard, tany Londres, Cambridge, tany Genève nianatra amin'ny itony fanaovana fitantanam-boly tony. Ils sont pas là par hasard. Fa ny anao variana, je déteste la France, je prends l'Angleterre. Mais finalement, rien derrière. Qu'est-ce que vous faites derrière? Tout simplement, vous haïssez les gens gratuitement. Si à la limite, vous vous occupez d'une filière de formation, soi-disant pour naohatra fotsiny zapy ndraiky tra manao forma. Ny azo tena tiako mihitsy le fandarana ataon'le ranamana amin'ny fomba hoe fanabeazana fampitomboana ny kisoa, fiompiana kisoa, fiompiana trondro iny. Kanefa rehefa iny mandeha eo, jerenao le followers amin'ny direct, raha misy de misy 10. Fa raha vao hoe le mpanao politika mamoaka scandale, mahatratratra any amin'ny 700 mpanaraka. Vous voyez un cycle. Comment on est? Désolé, hein. Ce n'est pas votre projet, encore moins le mien. Zay. Faly ery manaratsy any be molotra. Faly ery manenjika an'Raolodinina. Faly ery manenjika ny ity mpanao politika rehetra ity. Na mpitondra na ny mpanohatra. Fa ianao. Inoantsika ny teninga Regragui. Matoa maroka tonga am'izao niveau zao. Tsy tonga ho azy. Ary ino tsara le humilité an'le izy, le rangahy. Tsy mba ohatran'ny mpitondra fanjakantsika. Mpitondra fanjakana zay tena miasa, tena manao zay, zao zay. Mais non. Si la France est un pays craint en matière de football actuellement, c'est que c'est tout un système qui a travaillé. Et nous tsara ny teninga Regragui. Et Walid, vous avez écrit l'histoire. Le Maroc en demi-finale, vous le méritez. La coupe, elle est tout près de vous. On est tombé encore sur une grande équipe du Portugal avec beaucoup de talent. Nous, on tire au max. Beaucoup de blessés, vous avez vu, le capitaine est sorti. Aguerd, Mazraoui. Mais les mecs qui rentrent, ils se battent. On a créé un groupe avec un état d'esprit. Tout le monde se bat, on est heureux, le public qui nous suit. Qu'est-ce que je vous dis? Je leur ai dit avant le match qu'il fallait écrire l'histoire pour l'Afrique. C'est chose faite, je suis très heureux, très heureux. Vous avez changé. Tanarako, tamin'inga nisy interview zay de hoe atongavantsika amin'le saina lomorona. De hitanareo, tsy mbany amin'le valeur technique, le volume du travail, la qualité du travail, ny apprécier-ndrala fa ny amin'ny teny tsongona. Hitanareo, ils sont fiers de leur victoire. Ce n'est pas pour l'Afrique, mais c'est pour les Arabes. De lasa miadevy tontolo ary vendran'isany. Dinika Regragui ny teny. C'est pour l'Afrique. Zany teny. Ny combat andehanana amin'izao fotoana izao de hoe mba hampitoviana amin'izay nisan'ny équipe africaine miditra ao anatin'ny Coupe du Monde fa tsy limité ohatran'io. Satria manomboka fantatra zany zao fa miakatra ny valeuran'ny équipe africaine. Et c'est pas tout. Rehefa tsara ny formation, ny encadrement sportif, ny infrastructure sportive, tsy misy corruption anatin'ny système, tena mahay ny zanaka afrikanina.
La preuve, l'ensemble de l'équipe de France, pour ne pas dire, il y a une bonne partie qui sont d'origine, une bonne partie est d'origine africaine. Cela ne veut pas dire qu'on est raciste. Non. Ces gens-là, ils ont vécu, ils sont nés en France, ils ont choisi la nationalité française parce qu'ils reconnaissent le pays, la nation qui les a accueillis. Ils sont français. Il n'y a rien à dire. Enfin, là où on peut apprécier, c'est que l'Afrique a des talents inimaginables et inestimables. Pourquoi ne pas s'atteler à un travail sain, sans corruption? Maninona no manana mpitondrotsika tsy manan-katao tsy ny mangalatra tsy ny androany ihany a fa ny efatra amin'izay no teneniko. Raha tsy io tsy effortna 2 semaines na 3 semaines na 1 mois na 2 mois, 20 ans. Beaucoup de talent. Nous, on tire au max. Beaucoup de blessés. Vous avez vu, le capitaine est sorti. Aguerd, Mazraoui. Mais les mecs qui rentrent, ils se battent. On a créé un groupe avec un état d'esprit. Tout le monde se bat, on est heureux, le public qui nous suit. Désolé, je leur ai dit avant le match qu'il fallait écrire l'histoire pour l'Afrique. C'est chose faite, je suis très très heureux, très très heureux. Vous avez changé l'image du football. Vous avez changé la carte géographique du football avec le Maroc, qui est une grande nation de football. Il faut respecter le Maroc. Non, mais c'est pas une question de respect, c'est une question que aujourd'hui on progresse, on avance avec nos qualités. On a eu beaucoup de blessés avant la Coupe du Monde. On a perdu Amine, on a perdu Louza, on a perdu beaucoup de... On avance avec nos qualités. On a eu beaucoup de blessés avant la Coupe du Monde. On a perdu Amine, on a perdu Louza, on a perdu beaucoup de joueurs. Massina, mais on s'est accroché, on a créé un état d'esprit, c'est ce que je dis. Et surtout pour ce peuple, pour le rendre heureux. Puis la Coupe du Monde, c'est ça. Aujourd'hui, l'Afrique est revenue sur le devant de la scène. À chaque fois, on disait quand est-ce qu'on pouvait passer le palier. Eh bien, c'est chose faite aujourd'hui. Walid Regragui, vous avez écrit l'histoire en tant qu'entraîneur arabe. Vous êtes parmi les grands. Vous écrivez l'histoire et vous avez ouvert la porte pour d'autres entraîneurs. J'espère. C'est le but. Vous savez, c'est toujours difficile pour des entraîneurs comme nous qui venons d'Afrique. On a du mal à croire qu'on est capable tactiquement de poser des problèmes à beaucoup d'équipes. Mais nous aussi, on travaille et on progresse. Donc voilà, très heureux pour le Maroc. Je voudrais remercier tout le staff parce qu'il n'y a pas que moi. Tout le staff, la fédération, et puis c'est pas fini comme j'ai dit. Merci. Intel nefatristan namirname, on travaille, on progresse. Et bien voilà, c'est la base de la réussite. On met en place le système. C'est quoi le système? Des infrastructures, des encadrements, les formateurs et les bons entraîneurs. C'est-à-dire, système égale école. Après, on met un volume de travail là où on parle de sacrifice, tant pour les encadreurs que pour les Sanaka, Taranaka, et Tungawazi, les progressions. Tant que tu sais, c'est politique. Tu m'y l'avais visionnaire à court. C'est notre Marocain. Tu m'as dit pas tant d'années, nous avons dit, notre français. C'est ma pas tout qu'on est algérien, notre temps passe l'autre. C'est ma non improvi. Je fais tout ma vie dans notre théorie, notre rinandri, wari boumedienne, de nos improvisation. Algérien n'est à l'eau mafé les années. Enfin, t'es pas sur une Marocaine. Niger. Par le travail, on arrive à progresser, mais avec un système bien élaboré et soutenu. Tu réformes à infrastructure, non? Réforme à encadrement, non? Mais formateur, non? Entraîneur valable. Dia tsy mila fanampiana avy any ivelany amin'ny resaka
savoir. Ohatra fotsiny zao tena hitako fa na misy entraîneur malagasy ary dia tsy voatery mahay izy amin'ny resaka préparation physique, tsy voatery mahay izy amin'ny préparation mentale. Reny rehetra reny alefa mandeha centre de formation daholo. Ary tsy olona rehetra nanao sport de haut niveau ty no alefa na hoe tsy manana vision ny alefa miandraikitra izany atao hoe fitaizana na ny any amin'ny éducation na ny amin'ny sport fa mila olona tsara ofana tamin'izany ary mahalala an'izany atao hoe haut niveau. Vako raha tsy fandremana an'izany matoa izy tonga tamin'ireny niveau na Jeux olympiques ireny dia anontany izy hoe am'firy maraina ianao amin'iny andro mangatsiaka iny dia efa mikotrana ao Betongolo. Misy sacrifice zany. Nanoana azy zay ny fanjakana. Tsia. Hoe tokantrano raha tsy voavatsy. Nefa isika tia mpandroso. Eny tokantrano raha tsy voavatsy fa ny tena marina ny zanaka ho an'ny firenena mandroso tsy an'ny ray aman-dreny loatra fa ny fanjakana. Ary ny fanjakana mihitsy miandraikitra ny fitaizana an'ireo zaza ireo. Raha ny avantage azon'ny zanaka aty andafy aty tompoko tsy azonao eritreretina. Tokony averina ny volan'ny zaza. Amiko zany ny zaza mandrapaha tonga amin'ny 5 taona eo dia tokony farafahakeliny ny tompoko miangavy ny fanjakana, miangavy n'izay hitondra any aoriana any. Tokony farafahakeliny izy mba mandray 300 000 FMG isan-jaza par mois. Farafahakeliny zany ary tokony ferana tsy hihoatra ny 3 ny zanaka isaky ny tokantrano. Ferana ohatran'izay satria tsy ho zakan'ny fanjakana ny andony 100 000 na hoe 1 200 000 isaky ny tokantrano, indrindra fa matetika ny zaza malagasy dia voaorina ao anatin'ny tokantrano tsy vita soratra na vita fanambadiana. Fanambady aho James Dabamba. Dada, anambady ah. Anambady ahoana ianao? Anambady ako. Anambady ano izy ianao e? No, mba mbola tsy fantatrareo izy ka. Anambady lehilahy tsy fantatra? Anambady ianao dia tsy fantatra iny lehilahy ovadianao? Ho avy eo izy akana dia mipetraka any aminy manomboka androany. Ataoko angamba fa sangisangy zany zavatra lazainao zany e? Non, sérieux zany ka. Anambady ah. Ho avy eo izy akana efa poince, efa milamina, efa mangotragotraka, efa masaka daholo ny zavatra rehetra. Anaka, tsy ny fitalakotrokotroky ny orana no namasaka ny varobola maitso, tsy ny fijoalajoalan'ny hazo no alokan'ny lanitra, tsy ny fataitairana vetivety dia andeha itetateta, tsy ny famirapiratry ny zinga no ahafaka etaeta. Ianao tsy hoe zanaka tsy tiana ka zaraza misy mangataka, ianao tsy hoe zaza tsy omby-trano ka ho atao sesy doalika, fa somba sambasamba nay taratasy dia anoratra tsy misy lafika, sa herinandro ny tanana basy dia aniraka no andeha anafika, sady minakena tsy fantatra anarana, mihinana miaia, mitafy lamba tsy lasa mbiky, mitafy amin'ny eritreritra, mitaribady tsy lasa mbodiondry, enatra eo amin'ny tany mamonina, voatavy tsy mifandraka andeha anambady, olana eo amin'ny fiarahamonina. Fantatrao ve fa ny very no hafa mijoro, temerana avy amin'ny rivotra, fantatrao ve fa ny jabo no azo tafina, temerana avy amin'ny landy, fantatrao ve fa ny lango no azo hoanina, temerana avy amin'ny vary, ary ny fanambadiana no raikitra, temerana ny ray aman-dreny, tsy manambady ianao.
Dada, efa hevitra tapaka ny lehibe dia mila namana. Ianao ary raha miodana amin'olo mikohaka, mbola zaza tamamy miondan-tanana. Aleo teny aleo ikipa kelatra. Zaza tsy mahavita tena ve dia andeha hilalao peratra. Fantatra izay tokony ataoko za tsy zazakely mandrakizay. Efa lasa fahazazana, za mila lehilahy amin'izay. Ny akoho angeny tsy nanidiny tsy nahandry ny andro zoma. Ny lohanao mihitsy no maniditsikana, andeha hanaraka lehilahy. Lokanga tsy ataony babeny voatavo ary zao atoandro fiteron-nono. Atoandro fiteron-nono. Atoandro fiteron-nono dia avy eo tampidalakale, ohatran'ny sokina na nanvato. Fanapa-kevitra efa ela be, fa tsy hoe hevitra voatatoato. Miala sakana, mbola zazasaina, tsy tsapanao mihitsy ve hoe adalana. Ganagana sasatra ny miaina, rano mangotraka no andeha jerana. Za ohatra ny mpamboly mangazo tsy atolonao ravitoto. Anambady anambady, efa lasany ihany ny fo. Anambady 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 tsy maintsy anambady. Mbola tsy vonona amin'izany ianao anambady Nao tsy manambady ianao. anambady Manambady ianao. Manambady ianao. Mbola gangsta satria natianao aza ny akanjo. Tsy anaovana raha mbola tsy atonony, na mangotraka aza amin'ny fitiavana. Tsy manambady raha mbola tsy vonona, na takininina fahamaikany. Tsy fanao no mitondra entana tsy voafehy. Jabany adalana nefa zaza tsy mahay manasa. Tare, na takininina fahadiovana. Totokena tsy mba fanasa, na maranitra aza ny angady. Vatolampy tsy mba fiasa, na takininina fahamaizana. Ny ravitoto tsy mba fiterika, na manaikitra aza ny torimaso. Mba miandrasa masoandro minelika, na mafana beriny ao anatiny vehivavy tsy tokony isaveraka. Na olaza aza ny ririnina tsy fanao no mamora zaza mbola tsy teraka. Miandro teny ianao, so dia homainy ny afo natsangana. Miandro teny fanabevoka raha tsikena za tsy afaka naikitra ombo mitsangana satria na manezika aza ny etaeta. Raha ny mangotraka tsy mba fisotro, na manezika aza raha mari tsy afaka inana tsisy vilia. Na fia aza ny amalina, ny lela tsy fanao jono. Anambady ianao dia hiteraka, nefa sipakely tsy mahay mampinono. Ajali saya sini lo papa sisa ini ke pada pite tenu ketani sita tipitu itu rumah anu itazi dewasa tada Tapi itu bilang kaita, akhirnya ya rasa tanah, hatinya darah di kesopisti, darah terjana, dipakai tanawa, tanah itu nama lubuk kita, bagi besok. Ada insan, ya rasa tanah, hatinya tanah di besok mesti, ya rasa tanah. Dipakai tanawa, tanah itu nama lubuk kita, bagi besok. Menjadi saya Kenidagana Kekecana Selamat duca Sipugarana Sitang tikwitu Ditulua
Adorita azy eo asatana tsy ampipitsony ampiahitsa ankehitriny miala satana amin'ny anarany Jesosy Kristy miala tenana ifaketsanawa zanawitsuna manumbukiza pani Jesu angaisa nyala satana aminanarani Jesu Kristi nyala satana ifaketsanawa zanawitsuna manumbukiza pani Jesu Jesus lituko ni satanawa nafana tibone titu apakazawe sitanti kritu litulua adoritazi lewa satana Sapipitsuri amyaita Ankeiti Yara satana Amina Narani Jesu Kristi Yara tenyana Ankenane ifaketsanawa zanawitsuna manumbukiza pani Jesu angaisa nyala satana aminanarani Jesu Kristi nyala satana ifaketsanawa zanawitsuna manumbukiza pani Jesu Ya, mbola verika ihany fa izay voan'izay iray dia voa satria ny zavatra tena marina ary tsy azo lavina dia misy mihitsy ny saina satana manjaka ao amin'io firenentsika io. Resaka momba an'ireto député ireto tsika satria tamin'ity herinandro ity zany dia nalaza ireo député ireo tao anatin'ny hoe fanaovan-tsiny tao anatin'ny hoe fiempoana ny epoka zany zalahy ary ny hoe tsy fanarahan-dalàna tao anatin'ilay zavatra miseho. Marina tokoa ny filazan'ny mpahay lalàna amin'ny surtout ny resaka lalàna momba ny constitution tsy azo atao ny misintona sy ny amina zavatra ireny rehefa tafapetraka amin'ny fomba ofisialy le motion de censure. Ny fomba nalanao sy ny dia
rehefa mifidy ianao dia mifidy tsia na eny arakaraka ny fomba hoe zao ny antony isintomako ny soniako de am'izay fotoan'izay izy na mandresy na resy ny hevitrao. Fa ny zavatra hazavaiko dia anankiray na roa. Ahoana moa le firenena no androso zao? Ny mpanao lalàna, satria zay ny asan'ny député fa tsy manao pont na manao lalana, na ny lasa mandeha mioraka copier-coller, na lasa migesteran'ny tanàna, manao an'ity zavatra rehetra tsy eritreretina tsy tokony ho asan'ny député ty. Zaho manokana de mihevitra ary mino fa vita amin'ny fanjakana malagasy en tout cas ça mila isandrano zany na mihoatra aza, saingy mila manamboatra fototra ohatra iray mila fehezina ny karazana taxa douanière anisan'ny mampanankarena ny firenena iray ny taxe douanière. Ka anisan'ny hoe fototra anankiray tsy mampandroso an'le firenena ny tsy fahafantarana akory ny zavatra tokony atao. Samby nahiana ny Rahodinitsika ny teny hoe ny sintomiko ny soniako. Fa zaho ozy izy de nanao sonia, au moins izy aloha tsy nandainga. Fa ny zavatra marina de zao, mpanao lalàna izy fa tsy fantany akory ny lalàna. Fa inona ny zavatra miafina ao ambadik'izay zavatra rehetra zay? Tena zava-dehibe ary tena anankiray nahavalalana ny maro de ny hoe natao mafy be le communication am'le hoe motion de censure. Misy malagasy mieritreritra hoe rehefa mba manomboka tonga saina reto député reto noho ny fijaliany malagasy amin'ny miady amin'ny fiainana amin'ny fahantrana. Tsy afenina, tsisy ady-hevitra zany. Maromaro amin'ny malagasy no te hiova fitantanana fotsiny am'zao, te hiova fanjakana fotsiny zao. Tsy afenina zany, tsy azo lavina zany. Zay mandahany zany de miditra ao anatin'ny fanatesana. Ary maro tamin'ny malagasy no miandrandra hoe hay! Rehefa tonga saina reto olona reto, tsy ampy 2 andro 3 andro akory de miepoka izy menakavy. Ny taorian'izay de culte de personnalité fotsiny. Hoe mampalahelo, izao. Zao ny zavatra lazaiko antsika malagasy. Any amin'ny vahoaka no mitodika fa raha izany atao hoe député, raha mbola izany hoe fanaovana sy ny fitondrana politika, malagasy zany tsisy azonao tenainy zany. Mandainga ary lainga raha ohatra ny hiteny hoe tsisy resa-bola ny hodikodina atao anatin'izany. Ary mandainga ary lainga raha hiteny hoe tsisy resaka fangalana toerana manodidina na anatiny na ivelany reny zavatra mitranga reny. Fa à aucun moment, tadiditra à aucun moment tsisy fieritreretana ny tombotsoa an'ny vahoaka na ny tombotsoam-pirenena. Tadidinao vahoaka malagasy zay. Ny zavatra misy de zao, ary ataovy anatin'ny saintsika menakavy. Maromaro amin'ny malagasy ny maniry ny fiverenany Andriamatoa Marc Ravalomanana.
Maromaro amin'ny malagasy, zany hoe raha atao zany ny fandiniany. Misy olona 4 eo, 5 nohiriny ny malagasy ho tonga amin'ny fitondrana. Maro Karavalomana, ery Rajaonary Mampianina, Pasteur Mayol. Mbola mety misy ihany koa, misy ny mpanohana ny Gasiteny, ny Rena Sonineko, Andry Rajoelina, ireo anankidimy ireo londoany amin'izao fotoana izao. Fa misy olona any ambadika any, tadenao forsinina. Ametraka zavatra ao anatin'ny korotana, dia tonga dia hoe japiana daholo ny zavatra rehetra mitranga. Isiny ny tsy fahamarinana sy mikorotana amin'ilay firenena. Ianao vahoaka malagasy ny tompona ndraiky tamin'ny safidinao, et comme il a dit Didier Deschamps, on s'est donné les moyens. Donnez-vous les moyens à la hauteur de vos aspirations respectives. Tsy mihetsika ve ianao? Mampiseho anao ny fihetsika rehetra. Eny fa na dia ny fidinana eny an-dalambe ary, na ny fihetsika avy amina mouvement na manifestation tsy haiko. Hoe raha Valomanana ny irianao tonga eo amin'ny fitondrana, tongava en masse. Tongava amina vahoaka maro amina rivona amatapitrisana. Ery Rajaonary Mampianina paray. Fa rehefa tsy ianao fa manao arizato am-pandriana fotsiny eo ianao, dia taddio fa lasa any amin'ny lalakafy io. Dia mifamitaka tsika mianakavy. Mifamitaka tsika mianakavy. Hoy aho tamin'ilay filoha anankiray izay, eny e, tsy maninona. Inona ozy izy zay mpivady-dronono any ozy izy? Tsisy antony tokony atahorako azy, toy izaho mantsy azy tamin'izay. Andriamatoa filoha, irréversible io tsy voasakanao io. Satria ilay vahoaka efa maro mitezitra aminao. Nareo eto Antananarivo no mahatsapa an'izany ozy izy, fa tsy mivahoaka any amin'ny faritra. Toy aho taminy hoe, Monsieur le Président, c'est Tana qui fait qui défait. Tsy izany intsony izao ozy izy. Dia n'izy iny mitranga. Misy rahalahy zay, io lesy bainina irréversible io. Simple DJ ariva ilesy ozy izy. Tsy tanlahy ve fa matanjaka be bainina hoy izy ohatra'izao. Tsy voasakan'ny lahy io. Io izy io. Inona zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Inona ny capacité Andry Valomanana tonga teo amin'ny fitondrana tamin'ny 2002? Non seulement il ça, et en plus il s'est donné les moyens. Inona nahatonga ny Andriamatoa Andry Rajoelina tonga teo amin'ny fitondrana tamin'ny 2009? Non seulement il ça, en plus il s'est donné les moyens. Inona zany ny dikany, inona zany ny antony ho antsika vahoaka, ho anao mpanao politika amin'izao fotoana izao, ny moyen atongavana eo amin'ny fitondrana. Raha hitondra an'izany hoe aspiration ny vahoaka ianao, hitondra an'izany hoe fanirian'ny vahoaka ianao, dia vous vous donnez les moyens. Sako ianao, fa tsy manao arizato am-pandriana. Nofinofitsiry-plasy eo ianao, dia mieritreritra ianao, midogadokafany à gauche ianao, midogadokafany à droite, dia mieritreritra ianao fa mandeha ity zavatra ity. Il faut se donner les moyens. En plus, fasahiana ihany koa.
Il s'est donné les moyens, Marc Ravalomanana. En plus, ça, 2002. Nanaraka Zomfaok. Andradjel, il s'est donné les moyens. En 2009, ça a coulé Bandkel. Nanaraka Zomtafki. Qu'est-ce qui se passe actuellement? Andradjel se donne des moyens de se défendre. Pire d'un député. Fayanao mpanohatra. Lasa indray ianao niady vandray misoteniavanao. Vao malimaly ianao nanenjika Madame Christine, neny Christine, taty Christine hoe nanitsak'olona teny an-dalambe ny vadiny tany Ambositra. Isan'andro ianao no teny an'izany. Tao anaty radio anao. Dia mieritreritra ianao fa manadino an'izany le vahoaka. Hoe adinony vahoaka hoe ananany vahoaka trosany hoe ny vadin'izany ramatoa zany nisy olona maty tamin'izany andro zany. C'est pour vous dire que l'opposition navigue à vue. Mijapy événement, mijapy zavatra créen'ny olona fotsiny. Dia mieritreritra hoe izay zavatra izay nahatongavana any amin'ny zavatra anankiray tsaratsara kokoa, nefa ny zavatra izy menakavy zany hitambatra daholo. Dia vao fitaka indray ny vahoaka, mahazo zavatra superficiel. Zay fifina ratsy eo e. Dia ve tsy mankany amin'ny fampandrosoana akory? Ty Marc Ravalomanana mieritrretina miverina, n'Andriamatoa Hery Rajaonarimamy tonga, na ingasy teny aka fitondrana, mety olon-kafa ny tonga eo. Aza hitako re zany. Eo daholo vao tonga saina fa ino no tiana ataontsika. Dinihana tsara aloha. Inona no nahatonga an'iny motion de censure iny? Izabo no tena ketrika ao anatin'iny. Fa tsy makam-bolony fotsiny. Efa vita ho any epokan'le hoe misy an'izany hoe manandafy Rakotonindrina, Jeremin Rakotonindrina, Andriamanjato Richard, ry Marson Evariste, Radio Célestin. Iainy fa na dia ry Satroka Bory ary. Mahay mandanjalanja tsara hoe tsy mankany amin'ny kaozitsika io. Akory moa ny agagan'ny hery velona rehefa tsy nanaraka amin'ny filinana hery velona ny MFM. Lazaina ny MFM tamin'izany androany fa mpamadika. Nefa le zavatra tsy nandehanaka any amin'ny tolona ny eritreretin'ny vahoaka. Fa rehefa nidona ny rindrina izy rehefa avy eo tonga ny 1996 tafaveriny ratsiraka teo vao ny ananana daholo hoe marina ny tenin'ny manandafy. Trop tard. Ary izay koa no mety lalana hitranga amin'ity firenena ity. Satria le mpanohatra tena hoe reconnaître avy amin'ny vahoaka ninona tenenina ny fanoherana amin'izao fotoan'izao reconnaître avy amin'ny vahoaka izay manan'olona maro fa na izany natr'izany friable, vulnérable, voatariky ny olona any amin'ny mouvement hafa. Vao malimoaly ny hoe akoray. Androany lasa vaovao. Lasa hivavahana le olona. Ny opposition reconnaître avy amin'ny vahoaka dia ny ao anatin'ny RMDM. Izay taritin'ny Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Hery Rajaonarimamy. Manomboka miditra ao koa ry Sitena Andriana Soninaiko. Reo mivily lalakafy io. Satria tsy ampy famatorana. Na amin'ny mpanao politika, na amin'ny mpanadiady. Hoe io misy occasion amboary eto rangahy. Dia rapitsy teo e.
Zay koa le football. Eo amin'ny rangahy io Zambia. Resy avy eo. Resy ny Zimbabwe fito saraisa Michel. Zay vao tonga saina tolo hoe ny aza. Tsy nety nitaky zay tsy nakany lava vola fotsiny. Sady afa baraka ny resy. Monja John, merci bona mali. Tiako tenenina zany dia zao. Marina fa diso fanantenana ny ankamaroantsika. Nefa ny zavatra ampidiriko anatin'ny saintsika dia zao. Inona ny antenanareo amin'ireo député ireo? Inona ny antenanareo? Tsy député telo amby fitopolo ve nitarika anao midina teny an-dalambe? Mivoatra ve ny fiainanao? Ary zay mihitsy ny olana aminao malagasy. Mora miova anao ary mora fitahana. Tsy ampy famatoa. Veloma, manam-peona. Sambotaian'Andriamanitra. Antsika ianao farakely dia fanao veloma amin'ny talata ny fotoanantsika raha sitrapony tompo. Ozy izay tononkira izay tiako menanao dia tira izay efa fantatrao mba apetraka eo ambony fanataka amin'ny teny malagasy. Dia tiako izy aho atao surprise irao. Dia nijereko ilay izy dia navadiko dia ohatrany mety izany fa kira no mety amiko ilay izay dia nandramako dia ohatrany tiany fofokany. Sady surprise izy no ataoko fanomezana nao androany natratra ny tsingerin-taona naterana ela velona ela fanapahana dia izy aho hoe ao anatin'ny tononkira ity dia noratra azy raha fanamaiso ampitiavana. Si hai tu hai ada sanjo mana sia tanana ilukida minha sarani se candefa sinansi aceri zari diz zari otamisi dera malinha ni chaga e tenzere hamiraki ramalaye montani tenao weino na wata fampai reza na nonde aturu kwanao atove amboni acha ni heri zainao nenu nane tiseu si uresiana Yahweh hey Saure chisao de Natal Aswana Ramahatochi Asiano Sundo Sichao Avelao When I wanna Maroc sy France hoe iza na alaina hidirako kely iny avy eo dao ara tonga dia atao zao resaka Maroc sy France tamin'ny quart de finale dia tena sahirana tamin'ny fionan'ny Maroc sy Portugal satria tao anatin'ny saiko zany dia techniquement mafy le Portugal. Fa ny foko nohon'ilay solidarité africaine dia nakan'ny Maroc. Nanjaka zany ny foko
fa ny principe resy. Fa rehefa ny eo nandray Angletera sy Frantsa dia ny foko sy ny saiko dia Frantsa ihany koa. Eta zany sahirana satria lasa mizara roa ny saiko hoe ny foko hoe Frantsa sa Maroka. Fa ny saiko aloha dia Frantsa. Tsy fantatro fa raha ohatra si on veut être en équilibre avec soi-même sans vraiment mentir, et je n'aime pas mentir d'ailleurs, maka Frantsa. Je ne serai pas contre, je ne serai pas mécontent, encore moins déçu si le Maroc passerait. Raha maresy zany Maroc tsy tezitra sady tsy malahelo, fa à la limite au fond de moi-même tena ohatrany tiako hoe Maroc ny champion du monde. Tena tsy afianako zay. De cœur et d'esprit et de raison maka en France. Fa je ne serai pas mécontent, encore moins déçu. Raha maresy Maroc. Raha vao maresy io Maroc dia Maroc le champion du monde. Zay no lazaiko. Fanao velomintsika mandram-piona. Satria amiko hitako mafy aloha ny défense-an'ny Argentine fa mafy koa ny défense-an'ny Maroc. Za mahita hoe mety tsy aresan'ny Croatie et Argentine. Donc zany les trois magiques amiko, la France, Maroc et la Croatie. Veloma mandram-piona tokoa, sambatahin'Andriamanitra. Satria aza adino fa efa elaela Croatie niodikodina teo. Efa elaela demi-finale izy tamin'ny 98, 2018 izy finaliste. Donc tandray moi. Nandro sy andro tsy hay tohay ary isan'andro mambanona fiadanana irokivany sara misy kanefa tsy maintsy hatrehizany indrisy izay rehetra misy dera mandinika ny tranga itrenjereo hamiraki ramalahelo mantantenao hoe inona no atao fampahirezana nonge atoko anao ataovy ambony atra ny heritsainao ninona mety seho tsy oresianao Yahweh Sorry, High.
awiraki malaya matanitena weirunanwata sompaerezananonde hatukwanawatovemboniachari eritaena nenunavetiseo tiuresiano Yahweh. Tonikirana Saratan'Andriamatoa Richard Ravalomanana izay hira izay, ary tsy afianako fa anisan'ny hira tena tiako na amin'ny teny anglisy na izy ataony farakely io. Misaotra betsaka, misaotra antsika rehetra nanaraka teto ary mandram-peona veloma mahafinaritra. Talata ny fotoanantsika, sambotra in'Andriamanitra daholo. Veloma tompoko.